Dia tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy daholo. Ny hira ianarantsika androany dia hiran'i Lalatiana, ny lohateniny Alina avy amin'ny album Ianao Namako nivoaka tamin'ny 2000. Alao ry tonga dia atomboka. Tonalité-ntsika B bémol majeur. Accord voalohany eo amin'ny intro E mineur 7 bémol 5, E, B bémol, D, G. Ok. Ty zao ny E mineur 7. Ok, ty D ty mahatonga an'izy hoe mineur 7. De le cinquième intervalle, ty B ty alatsaka demi ton, de zay mahatonga anazy hoe bémol 5. Ok, E mineur 7 bémol 5. De rehefa eo asiana mélodie kely, A, B bémol. Accord manaraka, ny basse maka ato amin'ny E bémol, de rehefa eo E bémol majeur 7. Ok, E bémol, D, G, B bémol. Le B bémol ato aty lasa aty zao. Ok, afaka asiana an'izay basse zay. Tapitra zay a, misy an'izay basse zay, raha hainao le izy somary miady. Ok, B bémol, D, C. De rehefa eo ny accord manaraka C mineur 7. Ok, C, B bémol, C, E bémol, G. Ty B bémol ty mahatonga anazy hoe mineur 7. Zay. De misy, ok, asiana mélodie indray, A maka ato amin'ny G. De rehefa eo F7, F, A, C, E bémol, F. Ty E bémol ty mahatonga anazy hoe 7. Ok. Verina G A indray, zany hoe. Ok. De rehefa eo D mineur 7. Ok. D, C, F, A. Ok. De rehefa eo ty C ty mahatonga an'ilay izy hoe mineur 7. Ok. De rehefa eo tapitra zay G7 bémol 9. Ok. G, D, B, D, F, A bémol. Ok. Zao zao ny G7. Hitanao ty F ty mahatonga anazy hoe 7. De rehefa avy eo bémol 9 le izy rehefa asiana an'ity A bémol ty, satria ny antony raha A zao no tendreko le deuxième intervalle de zay le G9, fa raha latsaka demi ton le A iny de lasa bémol 9, G7 bémol 9. Ok. De rehefa avy eo rehefa tapitra iny asiana mélodie kely, F, G, A bémol, B bémol. Le saxophone no mitendry an'iny zany. Ok, verina F. De rehefa avy eo C mineur 7 indray. Ok, C mineur 7 de afaka asiana ty, de makany amin'ny D mineur 7 indray, efa hitantsika ty. De rehefa eo accord vaovao E bémol mineur 7, E bémol, B bémol, D bémol, E bémol, G bémol. Ok, ty D bémol ty mahatonga anazy hoe mineur 7 zay. De rehefa eo ty G mineur 7 miaraka amina basse na F. Ok, atao amin'ny basse ianao F, ny tanana droite G, B bémol, D, F. Ty zao le G mineur 7, G mineur, G mineur 7, de asiana basse na F. De rehefa eo G mineur 7, rehefa avy eo zany hoe le basse zany maka atao amin'ny G. Ok, G, F, B, B, B bémol, D. De rehefa marana an'le intro, E bémol miaraka amina basse na F. Ok, G, A, B bémol, E bémol, G, fa basse na F. Ok, E bémol, basse na F. Zay. De manomboka amizay le hira B bémol majeur 9, alinindray. Ok, eo zao tsika. Ok, B bémol majeur 9, B bémol, F, A, C, D. Ty A ty mahatonga anazy hoe majeur 7, de rehefa eo asiana an'le C a, lasa majeur 9. Raha tsy tianao ty majeur 9 ty, de ataovy majeur 7 fotsiny. Aliny na hoe aliny ndray. De eto a, G mineur 11, G, D, F, B bémol, C, D. Ok, ty zao ny G mineur, de rehefa eo asiana an'le F le izy, de lasa G mineur 7, de rehefa eo asiana an'le C, de lasa G mineur 11. Ok, aliny indray. Raha tsy tianao zay, de esory ty D ty, de lasa G mineur 7, C, esory le C, de lasa G mineur 7. Aliny indray. De rehefa eo D mineur 7, efa hitantsika ty tany amin'ny intro. Ok, de eto alina zay aloha ny hainiko, fa raha mahay ny zavatra hafa ianao, de zay hainao no tendreo. B bémol 7, bémol 9. Ok, B bémol, B, D, F, A bémol. Ok, de jereo tsara ty zao, ny ohatran'izao zao ny B bémol majeur, de asiana an'ity A bémol ty izy, lasa B bémol 7. De rehefa avy eo a, ny atao a, ampiana an'ity B ty le izy, de zay mahatonga anazy hoe bémol 9, satria raha tokony ho izy, raha 9 le izy a, de C ato, fa latsaka demi-ton le deuxième intervalle, de lasa B bémol 9. Alina mangatsiaka, E bémol majeur 7, efa hitantsika ty tany amin'ny intro. Tsika ny aty, B bémol majeur, B bémol, B bémol, D, F, ty hatrizay, F 7, efa hitantsika koa ty, ok, tany amin'ny intro. Asiako note fotsiny ato, nasiako an'le C, fa efa hitantsika tany amin'ny intro ty. De miverina indray, fadino izany, B bémol majeur 9, de reveo G mineur 11, de accord hafa na ato C mineur 7, somary miova kely ny inversion, C, G, B bémol, C, E bémol. Le G taloha taty iny alefa aty. Fadino izany. Ok, rehefa tamin'ny nofy, de F7, efa hitantsika ty, nofy so, B bémol majeur. De reheto misy mélodique, ok, D, F na ato zay tianao, E bémol mineur miaraka amina basse na B bémol. Ok, rehefa tapitra izy, ok, E bémol sady B bémol, E bémol, G bémol, E bémol mineur, fa basse na B bémol zay. De rehefa eo misy mélodie kely, miverina B bémol majeur. Ok, de rehefa mamarana azy na ato E bémol miaraka amina basse na F. Ok, E bémol miaraka amina basse na F, efa hitantsika tany amin'ny intro iny. De tapitra zay a, miverina daholo le accord rehetrarehetra. Ny accord tsy miverina fotsiny, de le mamarana azy iny a, tsy atao ohatran'izao, fa rehefa mamarana izy, de ny rehetra hita ny feo, de rehefa de zay fotsiny, fa tsy makany am'le. Ok, de mandeha am'izay le refrain. De le refrain, ny ankamaroany mitovy am'le accord hitantsika tany amin'ny intro, zany hoe eo aliny, hitanao, E mineur 7, bémol 5, eo aliny, de rehefa eo makany amin'ny E bémol majeur 7, efa hitantsika daholo, hitanao, C mineur 7, de rehefa eo ny ampandry, F7, mandry ny fo. Tapitra le F7, makany amin'ny D mineur 7, fo. De rehefa eo G7 bémol 9, efa hitantsika daholo tony. De eto misy accord vaovao, ny asasarany, A bémol diminué 7, zany hoe le tato amin'ny G bémol 7 tato ianao le basse fotsiny no avadika A bémol. Ok, reto zao izy reto, de esoriko le basse de makato amin'ny A bémol. Ok, de A bémol diminué 7, ohatran'izao zao ny diminué. Ok, majeur alatsaka ny troisième intervalle, alatsaka demi-ton koa ny cinquième intervalle, de rehefa avy eo ny septième intervalle ty G ty alatsaka demi-ton anankiroa, zany hoe zay, de zay le A bémol diminué 7. Ok, ny asasarano adino, C mineur 7 efa hitantsika, de rehefa eo satria D mineur 7 efa hitantsika, efa mino, E bémol mineur 7 efa hitantsika koa ty, de rehefa avy eo F7 bémol 9, zay ny henoko. Raha mahay ny zavatra hafa ianao de zay hainao no tendreo. Ok, de ohatran'izao le bémol 9. Ok, zany ny asasarano adino satria efa mino rehefa, de reo am'le rehefa F7 bémol 9. Ok, ohatran'izao zao le F7 efa hitantsika ty. Ok, de mahatonga anazy bémol 9 ty G bémol ty. Ok, asiana ty G bémol ty satria ohatran'izao zao ny F9 ty, le deuxième intervalle mahatonga anazy hoe 9, de alatsaka demi-ton de lasa bémol 9. Ok, rehefa mifo na ohatran'izao zay tianao. Ok, B bémol majeur 7 na B bémol majeur 9, de reveo eo G mineur 7 tapitra ty. Ohatran'izay ny fanenon'le izy rehefa mihaino an'le any, fa afaka atao ohatran'izao fotsiny. Ok, G mineur 11 na atao G mineur 7, de miverina daholo indray le accord rehetrarehetra teo Oeriva. Ok, hitanao mitovy daholo, de hoaina soa azonao, C, D mineur 7, de rehefa eo fanakivy, A bémol diminué 7, ny saina, de rehefa eo tsy andrery, D mineur 7, ny maraina, de eto F7 fotsiny tendreny maraina fa tsy asiana an'ity intsony. Ok, F7 fotsiny maraina vaovao. Ok, de faranana le izy E bémol azafady, zany hoe E bémol mineur miaraka amina basse na B bémol efa hitantsika ty, de rehefa B bémol majeur. Ok, de zay le refrain voalohany.